Ny lohatenim-baovao, olona iray no maty, 5 naratra mafy vokatry ny tifitra nahazo azy nandritra ny fanafianjolany fiara iray teny amin'ny faritra Melaky. Ny tontolon'ny fampianarana nozaraina androany larobia fahavalo ny volana Aogositra 2024 ny taratasy fiantsonana ny convocation ho an'ny fanadinana CPE ato amin'ny Cisco ny Mahajanga voalohany. Ny tontolon'ny fambolena ampiakarina 4 hatramin'ny 5 tonnes isaky ny hektara ny vokatra ho an'ny fambolem-bary eny amin'ny lemaky ny Marovoay. Eo amin'ny resaka sosialy efa tonga eny anivo ny fokotany 420 ny taratasy fisoratana anarana ho an'ny mariage robé eto Mahajanga. Ireno satonam-baovao arahinao amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao iarahanao amin'ny Anise Rasmandimby. Ankafaliana tompoko lasy tompoko vavy no ionatsika indray amin'ny ity andro ny alarobia fahavalo ny volana Aogositra 2024 ity. Fotoan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay ampanajana no anasanantsika rehetra anaraka ny antsipiriany izany hatramin'ny farany. Vaovao eo amin'ny pejy politika avy hatrany no entintsika isantarana ny fotoana tompoko lasy tompoko vavy satria dia nisy ny fampiantsoana mpanao gazety nataony vondron'olona teto Mahajanga tamin'ity maraina ny alarobia fahavalo ny volana Aogositra ity. Nampiantso mpanao gazety izy ireo votoatondresaka tamin'izany ny fangatahana ny filatsan-kofidiana ho filoham-pirenena indray ho an'ny filoha ny Repoblikan'i Madagasikara Hery Rajaonarimampianina nangataka ireto vondron'olona ireto ny amin'ny tokony iverenany hilatsa-kofidiana ho filoham-pirenena malagasy araka ny fanazavana izay anoety ny mpanao gazetinay teny an-toerana Aldora Kotoarlala naka ny sary sy ny feo mikasika an'izay. Mangataka ny filatsan-kofidiana ho an'ny filoham-pirenena Amperinasa Hery Rajaonarimampianina amin'izao fifidianao avy izao repokambana rehetra ao amin'ny Jaja Group eto atapy-tanàna ny Mahajanga. Nisy ny fanambarana nataon'izy ireo tao amin'ny Maison de Jeunes Bardin Pasque ny maraina ny alarobia fahavalo ny volana Aogositra 2024. Fanambarana ny fikambanana Jaja Group eto Mahajanga tariny filohany sy ny membre ny bureau ary ny vahoaka manaradia azy dia mahita fa maro ny zavabita natao teto indrindra fa ireo fotodrafitrasa izay efa betsaka ary mbola misy ny atao. Ao koa ireo atsaraina ary manao ezaka lehibe ny mpitondra ankehitriny hanatrarana fari-piainam-bahoaka. Ka noho izany dia eto izahay dia manambara ary miangavy ny filoham-pirenasa hilatsaka ho fidina filoham-pirenena. Fa mila olona toa azy no mahavita manarina ity firenena ity. Ka izany no antony ilazanay fa tokony mbola mendrika ny hitondra any Madagasikara Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Ary manoanazy izahay ato amin'ny Jaja Group fa eo ihany koa ilay programa pampandrosoana vina fisandratana 340 izay hita fa tsara ary mendrika toanana ka zay no hijoroanay hatramin'ny farany anoananay any Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Tsapa ho ireto mpikambana ireto fa maro ny asa vitan'ny filoham-pirenena Amperinasa Hery Rajaonarimampianina. Teo ihany koa ireo fotodrafitrasa andalam-panamboarana eto atapy-tanàna ny Mahajanga eny fa manerana ny nosy aza. Zay ny pejy politika fa eo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana kosa indray
dia nisy ona fanafiana amin'ny tampiadina ny tao amin'ny faritry melaky tamin'ny alatsinainy lasa teo iny no nisy ona izany tranga izany vokany dia misy ny olona naratra ary nisy ihany koa ny mpitandron'ny filaminana izay naratra ihany koa nandritra nyity fifandonana nisy tamin'ireo jiola tao amin'izany faritry melaky izany tamin'ny alatsinainy teo sitraka raharin-jatovo no mitondra ny fanadiadiana mikasika an'izay olona iray ny maty ary dimy kosa naratra mafy olotsotra ny telo amin'izy ireo ary zandary mpiambina sy manaraka ilay fiara kosa ny roa lahy ho an'ireto zandary ireto ny iray voatifitra teo amin'ny tanany ny iray kosa tao amin'ny lamosiny io no vokatry ny fanafianjola amin'ny tampiadiana tany amin'ny faritry melaky tamina fiara 4x4 iray mpitondra piasa ny madawil andeha hiakatra ho any Antananarivo omaly alatsinainy fa 9 ny volana aogositra tokony tamin'ny 7 ora maraina teo amin'ny toerana iray antsoina hoe Andolo Silamo 10 kilometatra miala ny Ankalalo no nisy ony fanafiana fiara io izay tany amin'ny faritry melaky mitantara ny zava-misy ny colonel Tovla Adolphe commande ny tompiliovan'ny zandarmarie-pirenena ao amin'ny faritry melaky Manelaky lieutenant colonel Tovla Adolphe zavatra misy zany androany tamin'ny 7 ora sasany maraina tao amin'ny tsirona atao hoe Andolo Silamo tokotany Ankalalo ny ralina monderafina zany izy io district Morafenibely dia misy fiara 4x4 ny Madaol anankiray izay mitondra olona piasan'ny Madaol zany izy io ho an'ny Tsimandika avy ao Tsimororo zany dia misy zandary marika zany miaraka amin'io dia misy dahalo mitondra basy efatra no tamin'ny toerana teny Andolo Silamo zany no niandry zareo nanao amin'ny teo itoerana moa anaty talu sady milanolana zay dia rehefa mirefitra zany dia basindreo dahalo dia tanafika zandarma anankiroa zany aloha zao ny maratra mbola manaraka say ao ampianafina dia misy roa amin'ny fiaraka tamin'ny tomobile koa zany maratra koa ao ampiarahana koa amizao dia mampalahelo moa misy raika amin'ireo sy miaraka tamin'ny tomobile lavo ny balan'ireo dahalo tsy mataotovy ireo zava-misy moa zany amizao mbola mikarakara le amoana ny orasany zany ny zandarma beravina commandant compagnie amin'ny Morafenibely fa nalefa naterana sy raha veto mainty rano izy fa mbola eo amin'ny 300 km veto amin'ny fiana eto misy anazy eo efa misy koa zandarma atao amin'ny poste avancé ny Ankalalo namonjy an'le toerana ny tangan'le loza io anao le fampitorana mikasika an'izio zany tena zavatra tian'le dariko atao moa zany midratra andreo olonareo dia netete anroba izy fa namaly moa zany afaka namaly fotsy ihany zany le zandarma reo sao na dia efa nisy le namany anankiroa sady nanolo malaky zany sady le chauffeur koa mba tsy voatsika tsy voa zany le chauffeur dia afaka nandeha foana le mobile tafastorikaria berafina zany zareo dia tsy misy minina azy moa reo olon-dratsy ireo fa le zandarma koa rehefa namonjy teny efa tsisy tratra tao tsy ny olon-dratsy fa mandeha karoana zany amin'izao fotoana zao raha ny fanazavana azo dia efa intelo amin'izao no nisy nanafika an-dalana dia fiara mitondra ny mpiasan'ny Madarela ireto eny fa na dia misy ara mitandro filaminana trany izay miaraka amin'izy ireo amin'ny tsian'io ity hoy ny lehiben'ny zandarmaria ao amin'ny faritry melaky dia misy ny hetsika izay karakarain'ny Madawil ao amin'ny distrika ny Maintirano ka hodinina manokana izao tranga fanafiana manjo matetika any ireto Madawil ireto arak'izay dia mafampana ny asan-dahalo ao amin'iny faritry melaky iny amin'izao fotoana izao efa manao ny ezaka rehetra ihany koa ny ao anivon'ny mpitandron'ny filaminana indrindra fa ny zandarmaria-pirenena ny amin'ny fanenjehana ny ady atao amin'ny asan-dahalo ao amin'izany faritry melaky izany fa ivadika eo amin'ny lafin'ny fambolena kosa isika ny avy eo anivon'ny foibe miparitry ny fiompiana sy ny fambolena etoboeny
nidina ifotony tany amin'ny distrika ny Marovoay tamin'ny alatsinainy lasa teo nanatanteraka ny fanarahamaso ny volovary maro anaka ho antsika ato amin'ity faritriboeny ity dia manana tanjona hotratrarina eo amin'izay vokabary izay ny eo anivony foibe-paritry ny fiompiana sy ny fambolena araiky ity fanadidina rahantsika amin'ny sitraka raha haronjatova ity no ahafantarantsika bebe kokoa mikasika an'izany. Vary efatra taona ka hatramin'ny 5 taona no tsy maintsy hoenjehana ho azo amin'ity taom-pambolem-bary taona 2024 ity ho antsika eto amin'ny faritriboeny. Io no tanjona ho ny taleparitry ny fambolena sy ny fiompiana ato anatin'ny faritriboeny raha nanatanteraka fanarahamaso ilay volovary maro anaka na SRJ atao amin'ny commune Akanjoborona ao anatin'ny distrika ny Marovoay ato anatin'ny faritriboeny ny tenany ny alatsinainy fa 9 ny volana aogositra lasa teo. Efa nisy ny fampianarana ireo tantsaha ampiasa io volovary maro anaka io volana maromaro lasa izay tamin'ny alalan'ireo teknisianina avy amin'ny ministera ka amin'ny roso amin'ny fanarahamaso izy ireo amin'izao fotoana izao. Izay moa dia teknisianina ivelan'ny ministèren'ny agriculture fa misy zany fiaraha-miasa izay atao relance mouflage azy zany hoe ho famoazana indray anty resaka volovary maro anaka ty ka ny zavatra tenainay dia ny mba hitaran'ity volovary maro anaka ty eseri moa ny fanafoezana azy mba hitaran'izy ty amin'ny mpamboly rehetrarehetra indrindra ho an'ny toerana mamokatra be ohatra ny tony Marovoay tony ary dia zay rehefa nanetana ny mpamboly tamin'ny fotoana nanetsana teto dia voazava tamin'izany fotoana zany fa ny volovary dia ny fitoran'ny fiainan'ny malagasy amin'ny lafiny rehetra mihitsy ka rehefa mitombo le vokatra dia mitombo ny tahany famokarana isaky ny hektara ary mitombo ny vokatra vary zay zavatra ifotoran'ny fiainan'ny malagasy mihitsy satria rehefa tsy ampy vokatra io dia ny manondrana vary manao importation na vary mankaty a Madagasikara avy any toerana rehetrarehetra any dia izay no antony tokony ampitomboana ny vokatra ary ny fampitomboana ny vokatra io dia izay mino fa amin'ny alalan'ny volovary maro anaka. Ny volovary maro anaka dia tsy miandry ela fa amam-bolana monja dia azahoana vokatra. Izay no nahatonga ny ministera nampiasa azy io raha ny fanazavana azo. Tanjona moa ny alana amin'ny tsy fahampitsakafo ho antsika eto Madagasikara. Fa eo amin'ny resaka fanadinana kosa indray eo amin'ny lafiny fampianarana dia miditra ao anatin'ny manitsaka ny volana izay anaovana ny fanadinana ara-panjakana izay sesisesy atsoatsy atsika amin'izao fotoana izao. Ny voalohany amin'izany moa dia ny fanadinana ara-panjakana CPE izay afantatra fa amin'ny talata fa 14 ny volana aogositra no anatanterahana ity fanadinana ara-panjakana voalohany ity manerana ny Madagasikara. Rehefa manatanteraka an'izay ireo izy ireo dia tsy maintsy misy hatrany ny taratasy fiantsoana izay hoentin'izy ireo mandritry ny fotoana anaovana ny fanadinana manerana n'ireo foibe-panadinana rehetra izay misy eto amintsika. Raha hoantsika eto Mahajanga manokana ohatra dia ahitana foibe-panadinana miisa 7 ny eto Mahajanga, enina ireo CEG ary ny ray kosa ny eny amin'ny EPP fiofio anaovana an'izany fanadinana ara-panjakana CPE zany amin'ny talata fa 14 ny volana aogositra io. Aiza indray ary ny mikasika ny taratasy fiantsoana ho an'ireo mpiadina rehetra ny soratra anarana tamin'ny tito ampianarana 17 20 ity fanampanazavana. Nozaraina nanomboka ny maraina ny alarobia fa 9 ny volana aogositra ireo taratasy fiantsoana ho an'ireo mpiadina rehetra anala ny fanadinana ara-panjakana CPE eto amin'ny fari-piadidim-pampianarana Mahajanga voalohany. Vaovao azo avy amin'ny fari-piadidim-pampianarana Mahajanga voalohany io
amin'ny talata faefatra ambin'ny folo ny volana aogositra izao no anatanterahana nyo adina io eto Madagasikara. Raha ny vaovaovao ihany koa efa tonga eto Mahajanga voalohany ny laza adina ho an'io fanadinana ara-panjakana voalohany io amin'izao fotoana izao. Tsara ambina eo anivo ny mpitandro ny filaminana Zandarmaria-pirenena eto amintsika izany. Miisa 7,5 ny mpiadina rehetra ny soratra anarana amin'ny fanadinana CEPE ho an'ity taom-pianarana 7,12 7,12 ity raha ny eto amin'ny farim-piadidim-pampianarana Mahajanga voalohany. Tsy njaraina amin'ny foibe mpanadinana 7 eto Mahajanga izy ireo dia ireo CEGN miampy ny EPP fiofio ary aparitaka amin'ny efitrano fianarana 420 ireo rehetra ireo. Ny CEG Charles Renel ahitana mpiadina 8,700 amin'ny ity fanadinana ara-panjakana ity. Ny CEG Mahabibo 8,700, ny CEG Ampiskiny 4,700, ao amin'ny CEG Tsararano 7,700 ny isan'ny mpiadina. Mahatratra 8,700 ny mpiadina ao amin'ny CEG Antanimalandy, ny CEG Amborovy 700 ary EPP fiofio mpiadina 2,50. Hiatrika ny antsoina hoe réunion préliminaire, fanomezana ny toromarika rehetra atao mandritry ny fanadinana ireo mpampianatra mpanabe hiasa mandritry ny izany fanadinana ara-panjakana CEPE izany atsoatsy. Arak'izay zany dia nozaraina nanomboka androany maraina ny taratasy fiantsonana ny convocation ho an'ireo mpiadina rehetra, ireo ankizy rehetra ka titakely anala ny fanadinana ara-panjakana CEPE ho an'ny taom-pianarana 7,12 7,12 raha ny vaovao azo avy tamin'ny farim-piadidim-pampianarana Mahajanga voalohany. Fantatra ihany koa fa dia efa eto Mahajanga ihany koa ny laza adina na ny sujet d'examen anaovana an'ity fanadinana ara-panjakana voalohany ity amin'izao fotoana zao zay ny mpitandron'ny filaminana avy eo anivon'ny Zandarmaria-pirenena moa no mitazona an'izany laza adina zany toy ny mahazatra isan-taona ka dia amin'ny talata zao no anaovana ny fanadinana ara-panjakana CEPE manerana ny Madagasikara. Fa mbola mandodina an'izay fanadinana ara-panjakana CEPE izay ihany, aiza ho aiza ny fanomanana ho an'ireo ankizy hiatrika an'izany fanadinana zany amin'izao fotoana zao, fa indrindra ny eo anivon'ny sekolim-panjakana zay nisy fotoana tsy nianarana tao anatin'izay volana maromaro izay. Mafimafy ny fanaovana fampiasana sy famerenan-desona ataon'ny mpianatra anala ny fanadinana ara-panjakana CEPE amin'izao. Sekolim-panjakana iray eto Mahajanga no tsy dianay manatanteraka ny famerenana ny mpianatra ao amin'io sekoly io. Marainy sy hariva dia mivezivezy an-dakilasy ihany izy ireo. Tena vonina tsara zay, tsy maintsy miezaka tsara ka ianarana le tsy hay isaka ny arrive andeha atory zay tsy ekriana ny kan direvaka dia zay fana mandeha mianatra manao opération foana zany isaka maraindray dia arrive zay mianatra fa mianatra le leçon reny manao SVT tena amin'ny mbola opération sy problème sarotra mbola anatin'ny fianarana anazy mety izany. Na eo aza izany dia tsy maintsy mivonona amin'ny fiatrehana ny fanadinana ara-panjakana CEPE ireto mpianatra teto amin'ny sekolim-panjakana izay nanaovana fanadihadiana ireto. Efa vonona trano mihitsy za hiatrika le examen isan'andro mihitsy maraina sy hariva zay mianatra tena. Mianatra manao révision isan'andro foana zay manao problème sy opération. Marina, raha ny vaovaovao ray teto an-toerana dia efa nahavita ny fandaharam-potoam-pampianarana ireto ankizy mpianatra ireto. Tsy aivona fa amin'ny talata 14 ny volana aogositra izao ny fanadinana ara-panjakana CEPE manerana ny Madagasikara. Indray mbava mikasika an'izay fanadinana ara-panjakana eo amin'izay resaka fampianarana izay hatrany tompoko lasy tompoko vavy. Nazahoam-baovao ihany koa ny eto am-pialatanana amin'izao fotoana izao fa dia mbola mizotra antsakany sy andavany
ny fanaovana ny adina ara-panatanjahantena baccalauréat amin'izao fotoana izao ao amin'ny lycée Philibert Tsiranana sy eny amin'iny kianja Rabe Mananjara eny ny toerana anadinana anireo candidat ny baccalauréat ho an'ny taom-pianarana 7 eo amin'izay resaka adina ara-panatanjahantena izay raha ny vaovao voaray avy amin'ny tompona andraikitra na ny chef de centre ho an'ity adina ara-panatanjahantena ity dia mbola betsaka ireo candidat libre na ireo candidat zay tsy miankina amin'ny sekoly mbola tsy nahazo ny taratasy fiantsona ho an'ny fanadinana adina ara-panatanjahantena baccalauréat entanina zany ireo candidat libre na ireo candidat tsy miankina amin'ny sekoly zay mahita ny radio télé nakam zao fotoana zao aka ny taratasy fiantsona fa mizotra antsakansendava ny EPS ny baccalauréat amin'izao rasy fotoana iresahantsika izao hatrany amin'ny 17 ny volana aogositra mo no anaovana an'ity adina ara-panatanjahantena baccalauréat ity eny amin'ny lycée Philibert Tsiranana ny toerana akana ny convocation zany EPS ny bac izany ho an'ireo candidat libre rehetra isaky ny tolakandro no andraisana anireo mpiadina rehetra ireo raha ny fanazavana vaovao azo amin'izao fotoana izao avy amin'ny chef de centre ny EPS ny bac eto amintsika fa vaovao avy eo anivo ny commune Ambonivohitry Mahajanga kosa indray efa tonga eny amin'ny fokotany 420 eto Mahajanga ny taratasy zay manambara fa hoisy indray ny mariage faobe na ireny mariage miara-mizotra ireny zay karakarainy commune Ambonivohitry Mahajanga efa eny anivon'ny fokotany zay fampahafantarana izay ho an'ireo zay mieritreritra ny anao an'izay fanambadiana faobe zay amin'ity taona 2024 ity aldora kotorlala efa tonga eny anivon'ny fokotany tsirairay avy eto taptanana ny Mahajanga ny taratasy fiantsony sy ny fampifantarana ny fisian'ny mariage faobe ho an'ireo mpivady mbola tsy vita soratra ara-panjakana manomboka ny 17 ny volana aogositra ho avy izao ka hatramin'ny 15 ny volana septambra ny fisoratana anarany misy ny fanentanana hoentiny ny sefokotany ny fiofio makasika izany fanaovana mariage faobe izany zay tonga eto ampelantanana eto misy ny afatra ho an'le mariage miara-mizotra zay natao teo dia mbola mitoy izy hatramin'izao azavatra zay dia entanina isika zay mbola tsy nahavita an'izay mariage zay dia manatona any amin'ny commune ao amin'ny guichet numéro 1 fa ao mahazo ny antsiprian rehetrarehetra ny taratasy zay anaovana an'izay manomboka amin'ny 27 aogositra zao ny fisoratana anarana ary mifarana amin'ny 15 septambra ngamba ataoko hoe zavatra mafinaritra zay satria araroty fa zany mpivady vita soratra zany dia ngamba ataoko hoe ara-panjakana ka izay no anentanana antsika rehetra zay mbola tsy navita fisoratam-panambadiana dia mandehana fa maimaimpona io na dia misy fanjaisana kely ara fa tsy dia maro ohatran'ny sasany ny fokotany rehetra eto ataptanana amin'ny Mahajanga dia samy navoray fampifantarana io avokoa ny lehibe ny fokotany fiofio raha kotonirena Samson no nisolo tena nireo fokotany 420 zany hoe fokotany 520 ambiny eto Mahajanga tao anatin'izay fanentanana zay ireo zay mieritreritra ny iroso amin'ny fanambadiana iroso amin'ny tokantrano amin'ity taona 2024 ity fa efa tonga ny fampahafantarana eny amin'ny fokotany eny ho an'ny mariage faobe fa mbola ijanonantsika ny eo amin'ny fokotany fiofio eo amin'ny page sosialy dia misy ny afatra avy amin'ny lehibe ny fokotany ao an-toerana isoroana ny resaka tsy fandriam-pahalemana zay mirongatra amin'izao fotoana zao ao anatin'ity fokotany ny fiofio ity aldora kotorlala tokony hitandrina trano ny rehetra indrindra fa ireo mandeha mivoaka amin'ny alina mba tsy andeha amin'ny lalana maizina sy ny lalana tery na ny couloir ho fisoroana ny loza mety iseho na ny fanafiana ataon'ireo olon-dratsy izay no afatra no entiny ny sefim-pokotany avy amin'ny fokotany ny fiofio indrindra amin'izao vanim-potoana ny fialan-tsasatra izao eto ihany koa zay dia mbola manafatrafatra indrindra fa ho antsika vahiny dia mitandrema satria ny ratsy tsy kely lalana indrindrandrindra fa amin'ny andro alina dia aza mandalo amin'ireny couloir maizimaizina reny fa ireny no anaovandreo ny asa ratsy mandana mazava ary amin'ireny mazava tsy maintsy misy olona foana
zay ngamba no azo ambara mikasika an'izay ny rehetra dia samy tompona andraikitra amin'ny fisorohana ny fanafiana izay mety iseho ary samy tompona andraikitra ihany koa amin'ny fiambenana ny tanàna manoloana ny olon-dratsy rehetra. Fa iverenantsika ny lafin'ny fampianarana mbola mitoy amin'izao fotoana izao ny fitakina ny tolona izay ataon'ireo mpampianatra mpanabe mivondrona eo anivon'ny Sempama eto Madagasikara. Mbola ahitana an'izay fitakina sy fitokonana ataon'ireo mpampianatra izay ny eto Mahajanga amin'izao fotoana izao isaky ny maraina moa dia eny amin'ny sekoly lycée Philibert Tsiranana no ahitana an'ireo mpampianatra manao ny fitokonana eto amintsika. Manoloana an'io dia tonga eto Mahajanga ny filoha nasionaly ny Sempama izay manampy sy manome toromarika ihany koa mizara vaovao ho an'ireo mpampianatra mpanabe ao anatin'ny fitakina amin'izao fotoana izao. Misongadina ao anatin'ny tatitra ataon'ny filoha nasionaly ny Sempama izay migadona eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga amin'izao fotoana izao ny mahakasika ny fitakiana ataon'izy ireo sy ny fitokonana ataon'ireo mpampianatra manao izany eran'ny Madagasikara. Efa betsaka hoy izy ny dingana nataon'izy ireo tamin'ity tolona ity. Ny maraina ny alarobia fahavalo ny volana aogositra no nanaovany io tatitra io tamin'ny mpampianatra rehetra tamin'ny lycée Philibert Tsiranana Mahajanga. Nangataka isika no mba ampiakarana ny subvention io ary tsy izay ihany fa mba hanomezana ny subvention environnement no sup eo ihany koa ny recrutement zay ny tena idéaly ny andraisana an'ireo mpiasa-panjakana reo satria araky ny fampanantenana raha mikabary ny filoham-pirenena tamin'ny 2014 janvier diso dia niteny izy hoe hofoanana ny flam miarana eno amin'izay tsy tsara afaka mbola dinena zay. Dia tamin'ny 2006 tena hoe sode tsy holanty monsieur le président fa ampitomboy ny quota. Anisan'ny nangatahana farany dia ny fanafoanana contrat ho an'ireo mpampianatra flam rehefa recruté. Enina taona ny fanarakaraka zavao fanavandratsy isotro zany lafo dia nangataka isika hoe foana ny contrat lavabe fa tsy mety. Anisan'ny point nitambarantsika tamin'ny mpiasa-panjakana ihany koa dia ny alignement ny grille indiciaire. Tsy grille indiciaire unique fa alignement ny grille indiciaire. Inona ny asany zay misy mahasamy hafa kely azy. Raha miady isika ny grille indiciaire unique dia na ny olona matory any an-trano mpiasa-panjakana tsy tahita amin'izany dia lasa mitovy aminao rehefa miakatra. Fa rehefa ny alignement no angatatsika dia isika no mangataka mba ampitovina amin'endro zareo amin'ny gendarme firenena reo. Hoe ny anay ataovy toerimeny finance aligné eo amin'io ny anay mpampianatra. Tsy tapatra ao andray indezavo zany tsika fa ho amin'io ho atsika rehetrarehetra. Dia nangataka an'izay alignement na grille indiciaire zay kosa ho an'ny mpampianatra. Tamin'ny 2016 io efa nitotono natao amin'ny finance teo amin'ny lalam-be iny ary misy fampiatsona teny avono reto ny zavatra ny fanarahana natao tanterahana tamin'ny 2016 ho tanterahana amin'ny janvier 2017 ary nina fa tokony fantatrareo zany satria dia mifampiantsy foana zay sy zoko système aiza ho aiza président le zavatra ny fanarahana rehefa nandalo taon'ny finance zahay dia nambarany taon'ny finance reo tokony andraiky dia fa nanomana 100 000 ariary satria be dia be ozy ry zareo no endamity anangatahanareo ka omenay endamity anankiray ianareo endamity spécial pour le personnel domaine mahazo an'io ohatrany amin'ny mpamampatrano mpandrelakireny chauffeur samy mahazo an'io tsy rehetrarehetra endamity spécial pour le personnel domaine à côté janvier 2017. Tamin'ny fotoana nandalovanay teny an-toerana mbola tsy fantatra mazava ny tena fanapahan-kevitra ireto mpampianatra manao fitokonana ireto ny maraina teo ho fantatra eo ihany ny toy ny fandaram-potoana ho an'ireo mpampianatra mivondrona ao amin'ny Sempama izay natongava ny filoha nasionaly ny eto Mahajanga. Ho antsika mpanaraka ny radio telenakay fa indrindra ny
mahita ny fahita lavitra amin'izao fotoana izao eo amin'ny pejin'ny fahasalamana ity vaovao manaraka ity misy olona zay manaraka fitsaboana ao amin'ny hôpitaly Pezaga eny Androva amin'izao fotoana izao natery ny mpamonjy voina tao efa hatramin'ny omaly antoandro ity olona marary ity tsy misy mpanaraka iangaviana zany ho andreo zay mahafantatra na ihany koa mety ho fianakaviana araky ity fanambaran'ny mpitsabo ity mba hanatona eny an-toerana araky ny fanadidina zay voarainay. Lehilahy iray fotsy fihodirana araky izao hitantsika amin'ny sary izao marary mafy ato amin'ny sampana vonjitaitra hôpitaly Pezaga Androva amin'izao fotoana izao tsy misy havana izy io no sady tsy misy mpanaraka ihany koa raha ny fanazavana azo avy tamin'ireo mpitsabo teto an-toerana. Mitondra fanazavana ny major eto anivon'ity hôpitaly Mpanjakana ity. Misy marary nateriny pompier aty Androva amin'ny service d'urgence tsisy mpanaraka zio tsisy havana ka iangaviana nareo zay havana olona mahafantatra azy mba ho tonga hijery azy aty amin'ny service. Araka izany dia manentana ireo zay olona mety mahafantatra an'ity lehilahy marary ity na ireo zay mety ho havana mba anatona ao amin'ny hôpitaly Pezaga ao amin'ny sampana vonjitaitra fa marary mafy ary tsy misy mpanaraka io olona io amin'izao fotoana izao. Raha ny vaovao azo teto amin'ny hôpitaly Pezaga dia ny talata fahafito ny volana aogositra teo no nisy nanatitra teto amin'izany hôpitaly lehibe izany ity olona marary ity. Arak'izay dia ny mpamonjy voina na ny pompier eo anivon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga no nanatitra ny lehilahy marary hitantsika tamin'ny sary teo iny ho antsika zay manaraka ny fahitalavitra teny amin'ny hôpitaly Pezaga ao amin'ny urgence médicale eny amin'ny SUZI no misy azy iny amin'izao fotoana izao anao zay mahafantatra ny fianakaviany na ihany koa zay mety mahalala an'izany olona zay nalefatsika teo izany ny sary fa vonjyaina no atao satria tsy misy mpanaraka ziny amin'izao fotoana izao ao amin'ny hôpitaly efa hatramin'ny omaly no natongavany teny amin'ny CHU Pezaga eny Androva. Vaovao hafa tanteraka kosa indray mbola mitoy amin'izao fotoana izao ny fanentanana ataon'ireo lehibe ny fokotany eto Mahajanga ny fokotany eny amby 20 zay misy ny taratasy zay tonga amin'reto lehibe ny fokotany reto mikasika ny fampahafantarana an'ireo zatovo zay feno 17 taona hatramin'ny 30 taona anao ny fitsarana miaramila eto Madagasikara ho antsika eto Mahajanga moa efa hatramin'ny omaly no nandefasana zay fampahafantarana ny vaovao mikasika an'izay fa mbola mitoy ihany koa ny fanentanana ataon'ireo lehibe ny fokotany ho an'ny zatovo rehetra maniry ny tsara miaramila. Manana anjara andraikitra lehibe eo amin'ny fanentanana ny mponina sahaniny amin'ilay hetsika karakarainy ny fanjakana natokana ho an'ny tanora feno 17 taona ny sefokotany tsirairay. Manoloana izay indrindra dia nisy tamin'ireo sefokotany eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga no nisafidy anentana manokana mba hidirana amin'izay fitsarana miaramila izay. Eny ary eto mantenako zany dia manentana ho anareo tanora zay feno 12 taona miakatra mba ho tonga aty amborompokotany tsara mandroso ambany misoratra anarana amin'ny fitsarana miaramila ka tena mampirisika anareo tanora tena tsara reto tokoa zany azahoana zany position militaire zany sady zay koa mba maha-olo-pirenenanao amin'ny mahatonanao surtout mba fandraisanao anjara amin'izany firotsana tsara zany miaramila zany ka manatena ry tanora rehetra tsy akanavaka zay feno 12 taona ato anivon'ny fokotany tsara mandroso ambany dia mitongava fa zahay tompo dia vonona andrainareo an-tanandroa hianoratra anaranareo makasitraka tompo. Amin'izao fotoana izao zany dia tonga indray ny fiantsoana ny miaramila na ny tovolahy feno 12 taona zany 20 taona ny tsara miaramila ka dia sy maintsika miazakazaka mankaty amin'ny fokotany fa voafetra ihany ny fotoana amin'izy io dia ataovy ampitapitahotra ny telefoniny arabo satria ilayntsika io amin'ny asa ilayntsika io amin'ny fianarana zany position militaire zany dia manainga antsika rehetra atao anatin'ny fokotany mangarivotra na ihany koa zany ny 9 fokotany fa samy anatona nisy fokotany indrindra tsika atao anatin'ny mangarivotra mba anatona anaovana an'izay fisoratana izay. Raha tsy efina dia efa misokatra izay fisoratana ho amin'ny fitsarana miaramila izay ho amin'ny tsy taona 24 ity efa nisy ihany koa ny fanazavana izay noentiny tompony andraikitra misahana izany mariny taona fa tsy ho ela dia hiditra tanteraka ao anatin'izay fanatanterahana ny fitsarana miaramila izay sika eto Madagasikara.
de izay ihany koa no mampiditra atsika amin'ireo vaovao sy maresaka avy any ivelany miaraka amin'ny Aldora Kotorlara eo amin'ny sariny France 24 no anarahantsika an'izay vaovao izay misongadina amin'izany ny mikasika ny fiainianana zay nataony filoham-pirenena colombiana zay nanatanteraka fiainianana izy io raha ny fantatra ihany koa amin'izao fotoana zao fa dia mahatratratra any amin'ny 4 mahery ireo olom-panjakana sy sivily zay nasaina niatrika an'ity fiainianana zay nataony filoham-pirenena vaovao any Colombie ity. Aldora Kotorlara. Tontosa ho maltalata ny fianianana nataony Ivan Duque eo amin'ny toerany filoham-pirenena colombiana tao Bogota renivohitra Colombie no nanaovana io fifaninanana io. 27 taona i Ivan Duque ankehitriny, avoka na mpisolo vava ny asany, manambady sy mananjanaka roa mianadahy izy. Any amin'ny 4 mahery ireo olom-panjakana sy sivily nasaina hiatrika ity fianinanana ity. Ao anatin'izany ireo mpitondra amin'ny firenena manodidina ny Colombie any Amerika Latine. Voromary ihany koa ny vahoaka colombiana niatrika io fianinanana io. Efa mpanao politika ny ray aman-dreny ny Ivan Duque, izao indray izy no lany ary napetraka eo amin'ny toerany filoham-pirenena izao. No tanterana niaraka tamin'ny omaly io ihany koa ny fianianana ho an'ny Ramatoa Marta Lucia Ramirez, mipetraka eo amin'ny toerany filoha-lefitra amin'ny taona 2024 no ifarana ny mandany ary mbola afaka mirotsaka ho fidiana izy aorian'izay. Alarobia fahavalo ny volana Aogositra 2024 tapitra ny fotoan'ny fampahalalam-baovao tapany voalohany tamin'ity androany ity amin'ny valora alina ny famerenana nireo vaovao ireo amin'ny fitenim-paritra eto amin'ny radio telenakay. Mankasitraka atsika nanaraka izany hatramin'ny fara ny saorana ihany koa ny mpiara-miasa rehetra zay niara-ny fandrimbona teto nahafahana nanolotra ny reny Tsipriam-baovao teo ireny fotoana. Ametrako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Tompoko lasy tompoko vavy. Veloma tompoko.